Sy ny fokontany any kanefa tsy misy an'izay taratasy takalony andraisana vola izay satria manko tsika malala ary fitsipiky ny fitantanam-bolam-panjakana izany fa manana lanjara-bola zany hoe manana valeur fiduciaire ny quitances ino zany ny fomba anisanao ny vola miditra sy mivoaka ao anatin'ny fanjakana ka amin'ny fotoana zany zay manaiky ianao manao légalisation na signature ohatra ny anatin'ny arrondissement na certification na karapanondro ohatra na taratasy isan-karazany raisinao ny volan'olona nefa tsy omenao an'ilay quittance ny olona zay manamarina hoe nandray an'ity vola ity tokoa izahay dia tsy afaka soritana fa ritana ny anatin'ny teti-bolan'ny commune vola miditra amin'ny commune zany ny vola iny makaiza zany ny vola iny zay mahatonga ny miteny hoe halatra mazava nge zany mifandraisana ny volan'ny olona manao rarany anatin'ny firaisana nefa tsy omena n'izay quittance zay rehefa nantanina ny teo anivon'ny imprimerie nationale zany manokana nantany dia niteny zareo hoe ka misy trosanay be dia be loatra tsy voaloha ao amin'ny commune Antananarivo renivohitra ka zareo mangataka ohatra hoe quittance miisa carnet zato zay ohatra na roanjato zay angatany eo zany fa mivola omeny kely zany hoe ataony trosa zany le izy dia mitambatra ny volan'ilay imprimerie nationale dia tsy afaka mandeha manao ny asany intsony le imprimerie nationale dia zay nahatonga andreo nanapa-kevitra hoe tsy hanome quittance ny commune intsony dia rehefa tsy misy quittance nefany ny asa tsy maintsy mitohika atsika ve tsy hanao légalisation na signature atsika ve tsy hanao certification na karapanosy ny sisa dia raisindreo fotsiny zany ny volantsika olom-pirenena fa tsy hay hoe makaiza satria tsy ara-dalàna zay mahatonga na miteny hoe alatra zany le izy ary zay ny tena mahatonga anay sarotiny mihitsy hoe tsy azo ekena intsony ny mikasika an'izay